Faly miarahaba anao Michèle Rakotoson. Faly mahita anao Antrony dia misaotra nandray. Ho ahy aloha izy ity dingana lehibe mihitsy ity tantara ity e. Dia miresaka ady moa ianao teo. Ohatran'ny misy ady mananontanona amin'izao tontolo izao amin'izao fotoana izao. Ary be ny ady efa mipoaka mihitsy moa izany. Misy ny tontolon'ny Malagasy isan'andro ny ady sy tolona. Ahoana ny hafatra tianao hampitaina miainga amin'ity boky ity manoloana an'izany eo amin'ny fiainan'ny Malagasy? Ny ahy dia tsotra ny teniko. Aleo re tompoko aleo tena e. Aleo hanaiky fa mahantra ny tena, fa tsy hatoraka zavatra ataon'ny hafa fa ny an'ny tena no hatsaraina, fa aty miandany makatsy miandany makary ity izy ny miady dia ianao no voatototo eo. Tena azafady aloha e. Tena za matahotra mahita an'ireo miandany hoe zay andeha ho atsy zay andeha ho ary dia rehefa miady ireo dia ahoana? Ny Îles Éparses anie eo akaiky eo e. Raha ho ataon'ireo plateforme ny Îles Éparses dia inona ny hiafarantsika? Andefasana drone tsika dia maty ao. Diego Garcia tsy lavitra antsika. Ho ataon'ny plateforme andefasana bombe io dia ahoana? Misy civil aty amintsika. Aleo tsy, aleo milamina, aleo mijanona amin'ny maha izy azy ny tena. Tany kely tsika, tany mahantra tsika. Aleo re tompoko ekena fa tany mahantra e. Aza miandany azafady tompoko, aza miandany na amin'iza na amin'iza. Izay amin'ny tena no atao. Tsy ho zaka io, tsy ho zaka io. Efa mampiseho izany an fa tantara ho an'ny fotoana rehetra io diarin'i Anne Frank io fa tsy ho an'ny fotoana niainany ihany. Ka raha hiteny ianao izany hoe inona no tohiny miainga amin'io boky io amin'ny fiainan'ny Malagasy, ny fiainan'ny olona eto eto amin'izao tontolo izao dia inona no hafatra tianao hapetraka? Ny hafatra tianao hapetraka dia tsotra, tadidio ny tantara. Aza adino fa misy tantara, fa nisy zavatra efa niainan'ny olona. Aza manantena hoe ny androany dia ny androany dia ny androany dia vita ho azy. Non, tsy fantatrao ny avoaky ny ho avy. Dia adidin'ny tsirairay avy ny mieritreritra hoe ahoana no afahako misedra izay loza ho avy, raha sanatria izy ka ho avy. Dia aiza ny toerana ahitana an'ity boky ity? Misy hetsika karakaraina ato ho ato? Izao izao raha ny eto an-dafy, misy hetsika izany karakarain'ilay hoe Salon du livre africain, izay ao amin'ny Réfectoire des Cordeliers dans le sixième. Ilay adiresy 15 rue de l'école de médecine. Misy misy boky maromaro ho avy eo. Misy izany ny boky ny boky nosoratanareo taty. Mipoitra eo. Raha azo atao fa mbola vao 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 santatra am-bavarano io e. Dia ny izay hitondra dia misy boky koa nosoratako natao tany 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 Madagasikara. Dia misy boky misy boky maromaro hivoaka izay tsy hita tsy hita loatra aty. Ho asehonay fa averiko santatra io amin'ny manaraka amin'ny manaraka ho alebiazina. Tena lalana miva lalana mivoy io dia aleo dia hiara-hiasa amin'ny sasany an. Raha tsy diso aho ny bokin'ny ny bokin'i Dodo Vol ao ao, bokin'ny Atelier des Nomades ao. Dia ao koa ao koa Jean Luc Raharimanana izao manomboka, efa manomboka misy maromaro fa ny ezaka izany izao a dia hoe atao a izay izay boky avy any, izay izao no tena ezakay hoe izay boky any Madagasikara vita any Madagasikara no hoentina. Dia sy ny vita any Etats Unis, ny an-dry Ranjasoa Publishing hoentina daholo. Fa eny e, averiko fa santatra io. Mbola ho ampitomboina tsikelikely io. Tafiditra aloha izay, sarotra be ny hiditra tao. Tafiditra aloha ny tena. Dia avy eo hitarina, hitarina, hitarina. Dia misaotra indrindra Michel Rakotoson. Misaotra indrindra Andry.